nandritran'izay tapabolana izay a dia nyresaka zavatra maromaro tsy maintsy miova. Iza mba mahatadidy hoe inona ny zavatra tsy maintsy miova maromaro zany zao? Miova n'inona? Ny saina. Io toe-tsainao io zany rehefa hianatra ny tenin'Andriamanitra, rehefa hivavaka, mila ovana ny toe-tsaina. Le mahaenao anao avy any amin'ny toerana zay misy anao any, esorina daholo rehefa tonga ato fa toe-tsain'i Kristy no entina ato. Enao le difficile be io, esorina fa mila manana ny toe-tsain'i Kristy, mandevitra, milefitra. Enao le manana fireharehana na ara-panara, ara-nofo, rehefa miova ny toe-tsaina dia mila manana zay toe-tsaina zanak'Andriamanitra izay. Miova ihany koa n'inona? Ny fo tsy maintsy miova ny fo. Enao le mitrotrotra, enti-po mandrakariva amin'ny zavatra rehetra zay natao. Raha teto ianao nandry ny tapabolana iny dia niova n'inona? Ny toe-po. Sarotra be mantsy ny aretina vokatry ny fo, ary tsisy mahalala izay aretina mitranga ao anatin'ny fo ao. Ka izay no hoe lanjalanjao ihany ny toe-po raha lasy anabavy malala. Ny fanahy masina hoy aho teto tsy manala ny mahay-ny personnalité anao hoe enao dia hito mihitsy. Ary ianao rehefa miaraka amin'Andriamanitra dia tsy afaka miteny hoe za zany mihitsy e, ninona nataonareo, za efa zany. Fa rehefa miaraka amin'i Jesosy, ny Etiopiana sy ny Léoparda tsy mahay manova ny hodiny sy ny sorany, fa ny zanak'Andriamanitra afaka maninona daholo? Afaka miova. Ka vonina niova ve ianao sa hoe za zany mihitsy? Inona koa ny ova teto? Niova ny fomba fijery. Ny maso no hamakina ny fiainan'ny olona rehetra. Vao mijery ny mason'ny olona anao dia hita hoe ty olona ty ohatrohatran'izao. Manam-pahaizana amin'ny tenin'izany fa jereny eo anaty maso. Misy mpanoratra tononkalo zay hoe ny maso mijery fitaratra vita, ny hevitra anatin'ny fo eo no hita. Ka izao, aoka ny masonao aninona tsara zany manomboka izao ozy izy? Mibanjina tsara ary faly mijery lalàn'Andriamanitra. Ny anarantsika teto zany rehetrarehetra izany sy ny sisy. Fa androany dia misy loha hevitra anankiray hoe tsy maintsy miova indray n'inona? Miova ny fihazakazahanao. Miova ny fihazakazahanao. Tenelo le oleo akaikinao hoe miova hoe ny fihazakazahanao manomboka androany. Amen. Ohatrany tsy taitra kory izy teneno indray le oleo akaiky hafa aloha fa ty tsy maintsy resahany ty androany. Miova ny fihazakazahanao. Iaraka hivavaka isika. Iaraka hivavaka isika. Amin'izao ora sy fotoana izao indrindra no fotoananao fanahy masino. Ampio izay mba hazaka ny hafatra vokatra izany fanatrehanao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mba fantatrareo moa ny atsony baiboliny ny teniny hoe ity za ty a dia hoy izy hoe inona ozy izy? Sabatra maninona moa izy tsika teo? Roa lela. Ny tenin'Andriamanitra ohatrany sabatra roa lela dia anindro-tsindrona izy io zany androany. Dia anasamatsamaka hatramin'ny fampisarahana ny tonona sy ny taolana sy ny tsoka. Ary zay mahatonga ny olona tsy mahazaka toriteny, ka hiteny manao hoe ohatrany za foana mipetapetahan'ilay pasteur teo fa dia tsy ho tonga tsony raha hariva. Izay olona tsy tonga eo zany raha hariva dia izay ny toe-tsaina. Dia lasa amin'izay izy manao ino izy teo? Lasa mitety fiangonana. Tamamify koa mantsy zay tanora mazoto mitety fiangonana. Dia lasa izy. Raha vao tsy zaka n'ilay hafatra eto, satria sabatra roa lela io, dia aleo no mandeha any amin'izay maivamaivana kokoa. Ity ihany koa ry havana dia inona koa ny filazana an'io? Mba fantatrareo hoe kanota. Inona hoe? Ny kanota zany tsy ohatran'ny tsorakazo. Ny kanota zany mively ary mafimafy kokoa rehefa kanota no mively no ny tsorakazo. Ka ny tenin'Andriamanitra zany rehefa nomany ny mpitoriteny tsara eo ambanin'ny fitahian'Andriamanitra sy ny tsilotsaina avy amin'ny fanahy masina, dia miomany ianao fa hively ny tenin'Andriamanitra. Tsy nahampon'ilay mpitoriteny fa ny tenin'Andriamanitra mihitsy no efa inona ny anarany. Ka izao rehefa tonga ao am-piangonana dia mivavaha mihitsy. Inona ny vavaka ataonao rehefa ilay tonga voalohany eo amin'ny tablion amin'ny fiangonana? Fa zany no anisan'ny vavaka hoe meo fifantohana. Dia raha misy zavatra tokony ho didiana sy ho samatsamana sy ho riatana amin'ny kanota dia ataovy mihitsy zany. Zany ny vavaka tokony ataonao hoe ampio mba ho zakako ny fanatrehanao.
ny vavaka tokony ataonao ihany koa satria ny tenin'Andriamanitra dia fanilony tongotra. Inona ny ao anatin'izany fanilo zany mba hatonga azy irehetra? Misy afo karaha tianao zany no hodorany tenin'Andriamanitra, dia mivavaka mihitsy ianao hoe doro mihitsy afa tonga eto androany, ka miala eto zany ianao dia maimay mihitsy hoe tena ay. Mila mahatsapa mihitsy ianao ny dorany afo ny fanamasina, ny fahotana rehetra may, ary inona no mirehitra? Ny afo ny fitiavana ny asan'Andriamanitra mirehitra ao anatin'izany rehetrarehetra zany. Ary ny amboarin'ny tenin'Andriamanitra voalohany dia mipitoro teny zay vao ny olona mieno. Ka izao mivavaha mangina ao anatinao hoe Tompo ampio aho mba ho zakako ny afatra rehetra eo ambanin'ny fahasoavanao. Tsy maintsy miova ny fihazakazanao. Rehefa mijery ny soratra masina isika any indrindrandrindra amin'ireo firenena Grika zany dia misy karazana zay no mahatonga ny apôstôly Paoly, ny Romanina koa manana an'izany, maka ohatra foana amin'ity resaka fihazakazana ty. Ary androany isy olona maromaro izay hiditra eo amin'ny tany fihazakazana. Zay le ato amin'ny Korintiana voalohany 7 sokafy eo ny baibolinao. Ny zanak'Andriamanitra dia apirisiana hitondra baiboly makany am-piangonana, na finday raha misy an'izany, fa tsy hanaovana zavatra hafa akory fa hijerena ny tenin'Andriamanitra. Eo amin'ny 2:20 dia hozy izy hoe tsy fantatrareo fa izay miazakazaka, ianareo 2:20 mianadahy eto zany zao, dia samy miazakazaka avokoa, nefa ray ihany no mahazo inona? Miazakazaha toy izany mba hazonareo. Ary mpiazakazaka rehetra dia mahony tena amin'ny zavatra rehetra, kanefa ireny mitady satroboninahitra mety oloha ihany, fa isika kosa tsy mety oloha. Raha izao ary dia miazakazaka nefa tsy toy ny manao kitoto, ary mamely totondra aho nefa tsy toy ny mamely rivotra, fa asiako mafy ny tenako mangana ka andevoziko fandraona dia efa mitory amin'ny sasany azy aho, dia aninona kosa ny tenako? Holavina kosa ny tenako. Eto zany dia zao misy ohatra lehibe momba ny fihazakazana. Misy olona be dehibe mandeha miazakazaka. Aiza ny toerana miazakazana ry zareo? Eny am-pisina ve miazakazaka? Samy rehefa atao zany ny fanatanjahantena dia samy manana azy. Raha ilomany ianao dia eny am-pisina hiazakazaka ianao dia tsy maintsy eny amin'ny pista na amin'ny toerana malalaka. Dia ohatr'izay mihitsy ity zavatra voalaza eto ty hoe misy olona be dehibe miazakazaka. Isika rehetra zao zany dia eo amin'ny tany maninona daholo? Fa misy olona tsy mety miditra eo amin'ny tany fihazakazana fa eny amin'ny tribune. Ary enjana raha vao eny amin'ny tribune ny olona, satria mahay be. Ny olona mpitazapotsiny amin'ity asan'Andriamanitra ty dia efa teneniko ianareo 2:20 mianadahy, satria anao ny asan'Andriamanitra ianareo. Fa ato zany efa misy mpiazakazaka midina eo am-pista fa tsy mijanona eny ambony tribune tompoko. Ao ka ninona fifanentanana zay atao eo? Ianao le eny amin'ny pista. Fa ery zany mahay be daholo sady miresa be, hainy daholo ny fomba fihazakazana rehetra. Ino zao tokony ohatran'izao ny fomba fihazakazana? Ary ato amin'reto mpiara-miazakazaka reto samy manana ny fihazakazana daholo izahay reto. Ao anatin'izany ny pasteur mbola mpiara-maninona. Dia averiko indray mandeha fa niresahako tamin'ny conférence zay hoe isan-karazany fihazakazana ato, fa ny anao ataovan'le tena izy. Ato misy miazakazaka manao ohatr'izao makany. Misy miazakazaka maninona? Mitorona. Tahaka an'le biby anankiray izay, mitorona. Everiny fa hoe mety foana io na mitorona ianao na maninona ty? Na mitsivalana na manao tsongolo batita mandra-pahatonga eny amin'ny arrivé. Everiny fa hoe zava-dehibe rehefa tonga izy ianao eny amin'ny arrivé. Fa izao rehefa miazakazaka dia atao tsara ny fihazakazana. Dia amboaro zany ny fihazakazana, hiditra ao amin'ny tany fihazakazana ianareo. Ary ireo rehetrarehetra ireo mpiara-miazakazaka daholo. Isika rehetrarehetra mpiara-miazakazaka. Ianareo zany zao ny vao hiditra ao anatin'ny pista. Dia mino somanantena fa ny volana juillet 27 juillet isy batisa ngeza be any amin'ny gradin, dia isy be dehibe koa hirotsaka amin'ny eo amin'ny tany fihazakazana. Ka eto dia ozy izy hoe mpiazakazaka. Fantatreo fa miazakazaka eo amin'ny tany fihazakazana samy miazakazaka avokoa. Samy miazakazaka io zany. Ary ny fihazakazana isam-batan'olona. Tsy misy mihitsy hoe ny mpiazakazaka dia mifampibaby. Efa nahita olona miazakazaka ve ianao raha tsy hoe voasazy angady dia maninona? Mahafinaritra ve zany hoe sady mibaby zavatra ianao no miazakazaka? Dia ozy izy
miazakaza toy izany anankiray ihany ny mahazo loka raha eto ambonin'ny tany ny fiazakazana dia iray mahazo loka fa mahafinaritra amin'ny azakazaka ara-panahy dia maninona daholo izay mahavita ny fiazakazana mahazo loka ao anatin'izay tontolo ny fiazakazana zay ihany dia zao ahoana ny ahafantarana hoe tonga ny olona anankiray rehefa miazakazaka ny miazakazaka professionnel dia zao misy bande zay ery tsy hoe le bandy fa hoe misy bande misy lamba kely dikana zay ery amin'ny farany ery dia ny atao hoe tonga zany ny olona anankiray dia afaka mandika niny mihoatra niny mihitsy zany na misy linina mihitsy eo dia zay ny lohanao raha vao tafatsofoka zay mahatonga ny mpiazakazaka hoe rehefa eo mihitsy zay vao tena maninona miazakazaka mafy. Misy mpiazakazaka anisan'ny matianina anankiray antsoina hoe Usain Bolt zany ny olona malaza indrindra eto ambonin'ny tany le plus rapide du monde amin'ny fiazakazana miatrika ny compétition jereo tsara ny départ zany ny tena lakile an'izy ity eo ny tena lakile ka vao maneno zany jere tsara ianareo zany zao hiditra atao anatin'ity laharana ty hanomboka hiazakazaka ka raha vao ny départ zany no mihanahana ny basy efa mipoka efa maneno ny kiriroka dia ny départ anao mbola lozanao manenona hoe natory ateo ka efa niainga be dia be manao départ tena tsy ao mihitsy ny départany fa eto zany ianareo dia ampianarina rehefa manao départ tonga dia départ tonga dia vitesse ao ve ka raha vo androany zany misy problème ny départ anareo 2 mianada hoe ohatra ny takizay tsy nanao batisa indray mbola misalasala ve anao ambony w tsy mety zany départ anao zany vaoka ianao tena tafiditra tsara amin'le course dia jere tsara nge ny fomba fiazakazaka nyty izy ty izy teo Usain Bolt ty hoe manahoana izy rehefa tena tonga ao amin'izany toerana fiazakazana ary miazakazaka tsy maintsy mandohalika mihitsy maka n'lay hoe io mety ohatra ianao hoe tsy tena ao tsara ianao amin'lay voalohany manahoana ny fiazakazana ny olona mandeha daholo na ny tarena ny lona ny tanany mandeha daholo dia mampianatra ny fomba fiazakazana so dia verinao fa moramora ary ty miazakazaka ty dia mampianatra izy manao entraînement zany izy misy entraînement zay atao rehefa hiazakazaka misy fomba fiazakazaka zay ilaina mba hatonga anao havita le izy hatramin'ny farany zay ny hoe miazakazaka eo daholo ny rehetra fa ny atao hoe tonga dia zay olona tsara fiomanana sy nanao entraînement tsara fa tsy ny olona rehetra dia maninona daholo dia ampianarina eo ianao hoe maninona ny vitessinao mety tsy dia tsena tsara loatra izy ty ampanomboana vao vita batisa ianao zany dia mbola miady be dia be aminay efa vita batisa reto hatramin'izao mbola miady satria ratsy départ mbola miaparaky ny sasany mbola mifoka sigara ny sasany mbola misotro toka kely mbola mihinana labera ao anaty kanety mbola mihinana crevette mbola mihinana fozaorana mbola misy an'izany ato fa izao ianao rehefa miazakazaka dia ozy ny tenin'Andriamanitra eto ny mpiazakazaka rehetra dia mahony tena manina tsara ozy izy jere tsara rehetra so dia verinao fa mandeha ho azy hoe misy mpiara-miazakazaka eo dia izy no voalohany fa mahony tena amin'ny zavatra rehetra omeo daholo ny enerziany anatinao any rehefa miazakazaka fa ito azakazaka ty makany an-danitra ty ry izy 2 mianada azakazaka ty ary mba hatonga anao tafavoaka tsy ny fipetrahana eo ambony w amin'ny fiangonana ny hatonga anao tafavoaka amin'ny azakazaka zay atao fa na eo daholo aza ny rehetra dasangefa mbola toizako kely io rehefa avy eo fa izao misy secret efa nyteneniny teo hoe manao entraînement isan'andro ary amin'ny ara-panahy ianareo 2 mianada raha vao tsy manao entraînement isan'andro dia tsy mety io azakazaka ara-panahy noho izany misy mialatsiny amin'le terme misy kotrana ara-panahy zay tsy maintsy atao isan'andro ny vavaka isan'andro ny fianarana tenin'Andriamanitra isan'andro ny fandehanana mamonjy sivorim-piangonana isan'andro fianarana ny leçon sekoly sabaty isan'andro efa be dia be mihitsy no efa be kibo ara-panahy amin'izao tsy afaka miazakazaka tsony kibony ranjo vavety be satria tsy manao entraînement zany ny olana mila entraînement
dia tadiavo daholo hoe inona daholo ny zava-panahy, mila manao abdomino ara-panahy ianao fa tsy kibo mahonakona kara-panahy no entinao miazakazaka. Efa misy olona ara-panahy soka nefa anankitelo mivalimbalina, afaka hiazakazaka ve zany? Mila manina ozy izy? Mahony tena na amin'ny zavatra jerena na amin'ny zavatra hohanina ny amin'ny zavatra sotroina, mahony tena. Zany ny olona ho tafavoaka amin'ity hazakazaka ara-panahy ity, manjatra ny tenanao amin'ny zava-panahy. Mba fantatrao hoe anisan'ny mampiaina ny poids rehetra izay manavesatra anao amin'ny fiazakazana, ny fandoavana ny ampafolony sy ny fanatitra. Efa ambony be ny coefficient anankiray iny, raha vao mahavita an'iny ianao mipitipitika kely mihitsy maninona. Fa ato efa be dehibe tsy mahavita an'izany intsony, fa ianao ampianarina androany ary ianao voady ianao. Fa anisan'ny fampandrosoana ny asan'Andriamanitra ny fanaovana an'izany. Mba fantatrao hoe mahatonga ny exercice-nao tena matanjaka be, hoe tena rehefa miazakazaka ty olona anankiray ity, ny azy tena ny muscle rehetra, fa ny fanaovana asa fitoriana kay ny tena mahatonga an'io tena mbola aingana n'olona teo azy, ny fanaovana asa fitoriana ny filazantsara. Dia izahay izay efa ela be vita batisa reto, tsisy te hanao an'ilay izy fa faly fotsiny hoe eny ary fa dia tonga atao am-piangonana. Derana ianarira vitsy dia mangina, dia faly ohatr'izany fotsiny. Fa eto ny mpiazakazaka mila manao ino ozy isika teo? Mila manao entraînement. Tamin'ny larobia zay dia nanao 15 kilomètre niainga avy any Mahazo. Za dia pasteur tsara sotra, dia pasteur Bisou avy any Seychelles, avy any Mahazo. Dia miakatra iny Pasapito, dia mitsofoka dia midina aty amin'ny mausolée, dia mandeha dia miakatra iny Akatso, dia mivoaka aty, mivoaka ato amin'ilay pavé ity, dia miakatra dia any amin'ny Bibilava, kay 15 kilomètre zay mandritra ny adiny ray sasany, maninona foana. Dia ozy izy hoe raha vao olona tsy mpanao entraînement dia maninona? Misarika ny lela. Fa misaotra ny tompo fa mbola izao. Hoe ahoana? Miazakazaka eny amin'ny Pedro, any ambony be mbola miakatra dia miakatra amin'iny. Tsy mahita mpiazakazaka mihitsy mampatahotra ny olona kay miazakazaka amin'ilay izy satria tsisy plat mihitsy na dia raiza mandra-pahatonga any ambony any. Tsy hoe ireare aminareo fa ny tiako resana dia izao hoe ilaina kay ny fanaovana inona? Entraînement. Ary raha olona izay mangana ny sigara no andeha hiazakazaka amin'izany dia misy akoho kely maneno ao amin'ny tratra. Raha olona mpisotro toaka zany dia tsy fantatra hoe mijanona tapoka ny fo. Mahony tena amin'ny zavatra rehetra. Mila manana fahonoana tena amin'ny zavatra rehetra. Ary manao fanatanjahantena ara-panahy. Mba fantatrao hoe ato ny tany fiazakazana, ny fahatongavantsika ato io zany dia mahatonga anao tena izao marisaka-nary ara-panahy zao ataontsika izao. Ka ny olona zany mahavita kely tapany maraina izy dia mijanona. Fa ny anao zany ny atao hoe sabata dia manomboka maty masoandro ny zoma mandra-pahatonga ny rapitso. Ny feritreretana zany hoe tsy ilaiko zany zoma arivo zany, larobia ariva zany atao inona tsy dia ilaiko za rehefa reraka be avy any am-piasana, tsy dia mila an'izany loatra. Ny olona manao ohatr'izany dia ireny le tenenin' Jesosy hoe ny voalohany ho lasa inona? Ho lasa kaza mieritreritra hoe voandroany ianao niditra dia hoe tsy azo loka ve vitanao io? Na efa misy olona 20 taona na tato amin'ny fiangonana azy na vitana batisa, ianao voandroany amin'ity daty ity no hiditra. Mendrika ho anao ny fiainana mandrakizay. Amen. Ary aza mampitany tenanao amin'ny hafa hoe ry alina efa tena ambony be, efa enjana be mihitsy. Non, mody enjana fotsiny izy mifahitanao azy, fa any ianao kay efa tena grand be ianao amin'ny entraînement. Tsy mitovy. Ary eo mampisy différence ao anatin'ny fiangonana. Ny tontolo ara-panahy, azakazaka ara-panahy ty. Ka izao manentana an'ireo olona rehetra izay mbola tsy tafiditra ao anatin'ny kianja, mbola tsy eo amin'ny tany fiazakazana fa mbola mipetrapetraka. Fotoana mety zao hiazakazana. Io fiazakazana io hatramin'ny akanjo aza dia maninona? Zay mahatonga azy miteny. Ary amin'ny Hebreo moa izy dia milaza mihitsy mikasika an'izy io. Hebreo 2:12. Hebreo 2:12 andiny voalohany sy faharoa, ainareo tsenjery zany fanambarana zany
dia ahoana ozy izy ko amin'izany satria misy vavolombelona marobe toy izany manodidina antsika toy ny rahona dia aoka isika koa hanaisotra izay rehetra manina ozy izy mitambesatra amintsika mba miniota izay malaky mazo antsika ary aoka isika aninona hiazakazaka amin'ny faharetana amin'izao fihazakazana filokana napetraka amintsika izao. Rizy 1:12 mianada be deaibe aminay izay efa ela reto ny miazakazaka teo amin'ny tany fihazakazahana miazakazaka fa misy zavatra mitambesatra mavesatra be mihitsy ka na 4 grama io na 4 grama lanjaina amin'inona moa zany ny zavatra rehetra inona zany ny 20 ampiasaina rehefa andanja ny kilao na ny grama ka na 4 grama zany manavesatra anao amin'izao oro zao dia mila atao inona daholo zany raha vao manelingelina ny ara-pahnanao dia esory miala fa be deaibe zany miazakazaka eo amin'ny tany fihazakazahana fa misy zavatra amin'ny grama maromaro eny aminy eny ety misy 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 maninona ianao rehefa miazakazaka rehefa avy ianao ve hiazakazaka amin'ny hoe eo amin'ny piste any Mahamasina zany anao gym be be dia izy mila mandray anjara fotsiny mety ve zany hoe rehefa mba manao fotsiny izy dia efa mety ka tsy mila an'izany nilazakazaka ara-panahy zany tsy misy an'izany hoe rehefa mandray anjara dia manino dia mety zany fa ianao tena tafiditra mihitsy ary mpiazakazaka esorina daholo zay rehetra manino ozy izy tambesatra jere tsara ny fiazakazahany Usain Bolt reto mpiazakazaka rehetra reto zay akanjo faran'izay maivana mihitsy no atao inona no anaovana faly fiaira mihitsy ianao rehefa andigana n'le ligne d'arrivée hoe ianao le naninona ianao fifalinana e zany hoe ianao no naninona tafavoaka ka na misy aza ny karazana fiangonana misy aza ny karazan'olona mpiara-miazakazaka ny zava-dehibe aminao androany dia ianao mitonga eny amin'ny voalohany azakivy mihitsy amin'ny fiazakazahana ary zao rehefa miazakazaka ry zareo reto raha jerenareo tsara lay somary endrika na vaovao moa izy ity dia zao hoe raha jerentsika tsara lay fomba zao ny entraînement so dia verinao fa hoe mandeha ho azy miazakazaka mafy na mieritreritra hoe za ty rehefa miazaka rehefa ao anatin'ny fiangonana dia mety rehefa ao anaty chorale dia mety rehefa mirafitra tsara ny tenue ziako dia mety misy entraînement zay atao miazakazaka ao anaty rano ary enjana mamay mihitsy ao anatin'ny tratranao ao tena enonao mihinana any amin'ny kibon-ranjonao rehetra any rehefa miazakazaka ka ianao zay tsy mahatsapa fangiry firina mihitsy amin'ny fanomponan'Andriamanitra mila miverina mihitsy ianao ohatra ny alaise be zany mivavaka mila mandohalika ianao mila mahatsapa mihitsy ianao hoe tena miatra manaina zany entraînement ataoko zany raha vao tsy mahatsapa mangiry firy ianao hoe tena mahafoy torimaso mihitsy ianao dia ho tonga eto mahafoy ny atsika mihitsy ianao dia tonga misy zavatra manaitaina ny atao hoe entraînement zany dia ampijaliana any amin'ny toerana fanaovana entraînement vatanao fa rehefa avy eo ianao tonga any amin'ny match na any amin'ny compétition dia ianao no matanjaka indrindra fa raha vao ny olona tsy mampijaly tena zany any amin'ireny toerana izay anaovana entraînement rehetra ireny fanazara-tena rehefa tonga ery amin'ny piste izy tsisy ilana azy mihitsy eny fa voan'ny krampy ara-panahy izy ary be deaibe ny olona mivika ny cheville ny ara-panahy hoe fa naniny ianao tsy tonga tafotoanay zany dia efa tsy ahatongavan'ny olona ato tonga dia ampahafantariko anareo aloha so dia amin'izay ma tsy mbola afaka mane za tompoko tsy atao batisa indray vao misy zavatra kely ato fihetsika n'olona anina dia efa mba tsy tonga zany izy mba miavinaviny zany no atao hoe krampy ara-panahy dia miandry lasa zany ngamba metaka ino ty izy teo plaque mihitsy hoe massage ara-panahy dia miandry loolona fidisance ny loolona doli andeha aninona foana anao massage ara-panahy inona indray nazo anao ansoana neo tambatambaza dia mitady an'izao karaha efa lany mihitsy mibôma rahalahy bôma lamitsako bôma ravitsarako bôma relaxako alaina daholo ny bôma rehetra efa lany fa za tsy manana bôma osotra anao fa tsy ny bôma amin'ny fanahy masina ampiakaro ny ara-panahy raha tianao tsy ho vony krampy ara-panahy
mila misotro rano, inona daholo ny rano ara-panahy, mila manana an' Jesosy fa izy ilay loha rano. Ianao tsy misotro rano ve dia anatena hoe ho lasa lavitra amin'ity hazakazaka ity. Ka izao atony misy loha rano. Ianao tsy mihinana régime ara-dalàna fa tonga dia mangahazo maina no hohaninao, aiza no tafavoaka amin'izany. Ka ato zany misy régime hitovizana. Tsy haiko mety efa katsaka mihitsy zany hohanintsika zany rehefa isaky tsabata ato misy katsaka misy ronono, fa ianao tsy mionona amin'izany fa lasa ianao makary manokana dia mihinana yaourt ara-panahy ianao. Fromage ara-panahy vache qui rit sa te amasa inona. Misotro ronono ara-panahy ianao. Zany mampatanjaka mihinana crudité ara-panahy fa ny ato efa katsaka misy ronono. Indraindray rehefa nitsakotsakon'ny mpitory teny zay vomenanao dia ianao mitady. Fa tsisy tsara ohatrany hoe ianao mihitsy maninona le izy. Zay ianao vao matanjaka ara-panahy. Azonareo ve le izy? Lesson sekoly sabata nge yaourt ara-panahy, fromage. Ara-dalàna tsara reny, fa be dia be ato ny sôzany. Mba mihazakazaka ihany fa mahavita 10 km dia maninona? Mbola aizy ty mbola any amin'ny firy ny 100 km tsy maintsy hiazakazana vao tonga any amin'ny arrivé ianao vao aty dia efa maninona? Sasatra mitandohalika. Ka izao ny mpiazakazaka rehetra dia mahony tena ary manao entraînement, mikotana ara-panahy, mandohalika, mivavaka, mamonjy fivoriam-bavaka sy ny sisa. Zany mahatonga anao aninona? Tsy maintsy miova ny fiazakazanao manomboka androany. Aza mianona fotsiny hoe efa ao anatin'ny ekipa nasionala io. Ny adventiste mantsy ekipa nasionala. Fa ny problème dia zao, ao amin'ny ekipa nasionala aza mijery an'ireo tantaran'ireo ino dizy teo kalazala amin'ny fanaovana sport. Na ataontsika hoe baolina kitra fotsiny. Dia fa naninona ihany no tsy voantso tsony ao anatin'ny ekipa nasionala dia mijery. Fa kay olona tsy manana discipline, manantena fotsiny izy hoe za efa favori. Ary izy na tsy manao entraînement aza mbola resy ny sasany ao amin'io ekipa io izy mampidi baolina foana. Fa rehefa mijery ianao dia ozy izy ianao hoe kay ty olona ty mahay izy fa izy mivoaka any amin'ny boîte de nuit foana. Mahay izy fa izy misotro toaka kely foana. Mahay izy fa misy zavatra ataony ao dia hitan'ny mpanazatra zany dia hoe na dia mahitaky ninona azy ianao tsy afaka ny ray anao tsony ny ekipa fa dia andany ianao miverina any amin'ny firenena zay misy anao. Ary ohatr'izany ny fieveran-tena zany hoe efa oke, tena fakapanahy avy amin'ny devoly io, fa ianao isan'andro tsy maintsy manao inona foana. Ary Usain Bolt tsy misozy estimé mihitsy, tsy misozy mihitsy izy ny amin'inona izy teo? Ny amin'ny entraînement. Hoe za efa mpiazakazaka rapide andritra eto ambonin'ny tany, fa mieritreretaka koa ianao fa any mbola misy olona manao entraînement mafy mba hidéfier anao. Ka ato zany tsy resaka compétition le izy fa fiazakazana io. Ary zao miazakazaka makany an-danitra isika dia ny fanjakany lanitra dia atao ahoana ozy izy? Ifandrombahana ny fanjakany lanitra, ifandrombahana. Zany mifandrombaka zany tsy manao fanjakany lanitra. Azoko fa mila maninona zany? Raha tsy olona manao pompy ara-panahy ianao tsy maharombaka, mila bokin'ozatra ara-panahy. Ka dia tadiavo daholo hoe inona ny poatoko ny olona anjaina zany manomboka izao ianareo 2 mianadahy teneniko. Fa rery efa vazo voadory efa tsy hitako intsony izay anaovana azy. Ataovy izay ahatonga ny ara-panahinao ambony be. Mpiazakazaka rehetra dia mahony tena amin'ny zavatra rehetra. Zao hiditra ao anatin'ity tany fiazakazana ty ianareo. Mety tsy voatery hoe mivoaka avy ao anatin'ny ranobatisy nareo tonga dia mamirapiratra hoe mamono maso mihitsy zany tarehanao zany, fa misy mety mbola misy ihany ny fahalemena tsy indraindray. Ny zava-doza dia ny fitoerana tsy mihazakazaka tsony na dia misy aza ny fahalemena. Fa ninona zavatra mitranga dia izao tantera ao hatramin'ny farany fiazakazana. Misy an'ity rangahy anankiray antsoina hoe démon direct ity. Professionnel koa zany amin'ny hazakazaka. Mety efa nisy nahitan'izany na nasehoko an'izany ny sasany amintsika. Fa izao tamin'ny 1992 champion, nanao entraînement tsara,
tena hoe nanao ny ainy tsy ho zavatra mihitsy ary ny olona rehetra hoe io ny mahazo izy ny tafavoaka miorakoraka ny olona zany ny tompony 400 mètres tamin'ny Jeux olympiques tany Barcelone tamin'izay miazakazaka hoe derek rehefa 250 mètres 500 metatra zay tsy atongavana misasatsasaka zany lay ino izy teo lay toerana dia indro fa nisy déchirure eo zany ahoana ny atao inona no atao fa tena tsy ho tafahazakazaka oetrreto hoe ny amin'iny toerana fiazakazana mafy iny ianao efa nanomana tsara nandritra ny volana maro ianao tena efa nanao ny ainao tsy ho zavatra tamin'ny entraînement rehetra ianao kanefa mbola misy inona ihany mety censuré ianao mety radie ianao mety mbola misy fahalemena zay tsisy mahita ianao dia zao ny olona rehetra mijanona avilo tsabony ianao ao asiana bombe misy mitondra bombe mazika mihitsy azangambe ao aloha tifirina mijanona fa hafa baraka fa ny olona efa lasa miodina daholo ianao mbola eto ihany dia zao hoe naninona foana izy nitohizany foana ny azakazaka mety tonga eto ianao amin'izao rasotoana izao efa saika ny abandonna tamin'ny azakazaka niala teo amin'ny tany fiazakazaha tadidio nisy rangaha anankiray izay nidina teny amboniny kianja avy hiara-miazakazaka efa saika nyteny ihany le rangaha hoe mijanona fa tsy mety fa tsy nanaiky izy aleonao miazakazaka mandringa mila miova ny fomba fiazakazanao ary iza hoy ianareo ty olona zay nanatona azy ty ny dadany misy miara-miazakazaka aminao zokilahy Jesosy eo foana izy azakivy mihitsy na manahoana ny fisehon'ny fiazakazana aorinan'izao mafy ny soka tsy maintsy atrehanao ato amin'ity fiangonana ity Jesosy tsy miteny aminao hoe milamina be ny ranomasina rehefa mandeha fa miteny aminao izy tsy maintsy tonga any amin'ny port io amen tsy maintsy tonga io tsy miteny izy hoe ny rivotra eny ambonin'ny roplanina zay andehananao dia tsy misy mihitsy ny hoe trou d'air sy ny sisa mety mivarahotsana daholo ny rehetra fa izy miteny aminao hoe miaraka miazakazaka aminao dia andao fa tsy maintsy vitanao zany raha lasiana bavy malala zany ty miara-miazakazaka ara-panaty ataovy zay azonao atao fa ny devoly koa tsy faly manao ny fomba rehetra izy mba hisotonana anao ho anao zay nanatrika teto natritra ny tapabolana ny tsy atongavanao eo amin'io kianja fiazakazana io apatsahivony anao daholo tsy vitanao zany malemy ianao ary tsisy abdominaux ino ty miazakazaka ty fa noho ny fahasoavan'i Jesosy dia ho vitanao zany miazakazaka izy ny zavatra tianambara raha lasiana bavy malala dia zao azakazaka ara-panaza iraisantsika zao tsy maintsy tanterahana hatramin'ny farany rehefa nanao voady ianao ny azakazaka dia zao aoko tanterahana hatramin'ny farany zany efa manana vavolombelona be dehibe tsika efa any daholo ry dadabe Abrahama ry tonton Moïse ry Mosesy ry efa any daholo ny cousin-tsika ry Sadraka sy Mesaka ry Abednego ry Daniel reny efa any daholo ry cousine ry Esther efa any Rota tsy te hitan'ireny olona efa nahavita fiazakazana reny venao atsangano tany za mba te hahitan'izany reny daholo ny cousin sy cousine tongany isika ny ray andro any dia hoe tena efa nahavita ny fiazakazahany ianareo ary ho an'izay olona hoe nenay efa nisy olona maty mihitsy mety rainao io mety reninao na anabavy na zoky na zandry azakivy fa raha niazakazaka tao amin'ny tany fiazakazana izy ka tena nanao ny ainy tsy ho zavatra dia hifankahita ihany koa ny ray andro any dia ozy ny tenin'Andriamanitra maranako azy raha izao ary dia miazakazaka nefa tsy toy ny manao kitotoa ary mamely totondra nefa tsy toy ny mamely rivotra fa asiako mafy ny tena komangana ka andevoziko fa na dia mitory amin'ny sasany azy dia maninona kosa izy ho lavina kosa misy fandiniha tena
fotoana famelezana mangana ny tena zao tsy hoe menao ny tontondro daholo ny tenanao na apoka amin'ny rindrina fa ny tianambara dia zao hoe mila fanolora-tena feno a lalina miaraka amin'Andriamanitra. Ary ny tena mahafinaritra dia ty rehefa vita ny fiazakazahana ho an'ny olona zay mahompy sy mandresy, ho an'ny mpianatra raha ohatra ianao ka tena sady ny fo maraina no alipandry, mamy mihitsy mahazo 14/20 zany. Fa raha hoe ianao mitsingalangalana tsy dia mandeha mirenireny fotsiny ianao, mijery télé sy manao Facebook ny androm-piainanao, dia tonga ary ianao dia manafina taratasy kely tsisy pahita dia nahazo 19 ianao fa tsy mamy zany iny. Misy teny frantsay mahafinaritra hoe à vaincre sans péril, en triomphe sans gloire. Ny olona anankiray izay nandresy nefa tsisy fangiry firiana mihitsy dia ohatrany hoe nahazo fandresena, nahazo fahombiazana izy, ohatrany hoe tsy misy voninahitra zany. Dia misy teny anankiray koa mahafinaritra hoe pour avoir du miel il faut affronter les abeilles. Mba azahoanao tantely dia tsy maintsy miatrika ny tsindrona rehetra ataon'ilay biby kely iny ianao zany, zay vao mahazo n'inona lay maminy. Ka izao rehefa miaraka amin'i Jesosy, ny tena matsiro indrindra amin'izy ity dia ilay ianao le kamo ifo maraina hanolo tena ho an'i Kristy, ianao le kamo mianatra lesona iny ny tena matsiro, tonga dia mandresy ianao miala. Ianao le kamo le hoe tena kamo be ao any am-piangonana zany, ao zao vaky teny be fotsiny, iny mihitsy ianao mila tonga dia mandeha satria te hamboatra anao Jesosy. Ianao le mangiry-firy mihitsy le hoe tena ty ve zany zao, ty ray alina ty ve dia mbola angalana 7 tavela mbola vao ray alina azy ianao tsy afaka amerina 10, tonga ray hetsy le izy ray aligny maro alaigny amin'izy tao, 7 aligny tavela azafady malao Jesosy fa za tô sy agnano iloholo mifidy sao magnano zegny, za tô sy magnano zegny raha lasaina bavy malala asio mafy ny tenanao an'inona. Dia zao ny tena mahafinaritra mantsy dia mahazo an'ilay satroboninahitry ny fiainana. Rehefa ny farana lay mondial teo dia zao hoe faly daholo ny olona rehetra zany, samy nanao ekipa be dia be miaraka. Ho avy indray mantsy zany zao ny kanina dia lasa somary miresaka kely an'izay, na avy ny orana efa tsy maheno mangatsiaka ntsony satria naninona nandresy nangiry-firy migrisy eny amin'ny terrain-ko, manao detetiko mifandonako taklako atao natrehanao daholo ny zavatra rehetra. Fa ny zava-dehibe tsy ity ilay Macron ty zany no ametraka ny médaille, tsy médaille io, tsy ny mpanjaka vavin'iny ty izy tao no ametraka, fa Jesosy mihitsy no ametraka iny eo aminao ndray andro any. Satroboninahitry ny fiaina. Alao ajanoko eo misy faly be mijery baolina. Tianao ve mba Jesosy mihitsy mafy zay natrehana zay le retsy nandritra ny 4 taona miainana teto ambonin'ny tany mangiry-firy, fa izao tonga eo na manahoana efa tsy tadidinao tsony zany rehetrarehetra any, fa inona ny ao an-tsaina? Ayayay, milahatra ianao zany eo amin'ny fametahana ny seza fiandrianana, efa tsy andronao mihitsy hoe roviana, tonga ny torinao ankehitriny apetraka ny sy ny satroboninahitra. Zany no nandrasantsika rehetrarehetra io, tsisy dika ny maheto anao raha vao tsy zany. Ary ho an'ny olona zay efa miandrandra n'io satroboninahitra io, tsy misy dikany amin'ny mihitsy ny tsy ahatongavana eto sabata tontolo ny andro, tsisy sistematika zany. Afoiny ihany ny torimaso fa ny azy efa le inona ny ao an-tsaina, hoe ty raha vao tsy mangiry-firy miala eto ty tena misy fangiry-firiana ilay. Miova ny fiazakazahanao manomboka androany.